Atolotry ny CM Radio anareo izao ilay tantara mitondra lohateny hoe. Tanin'aizina, tanin'aizina, tanin'aizina. Dia ampian'ny Razanabary Voangilalao Joséphine. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Elena Sandra, Sarobidy Stella, Jedidia Rasoanomenjanahary, niaraka tamin'ny Sinèse, Ramose Tatanta, La, Tojo Randria ary Niaina Razafy. Nandray feo, Joela Rabearitsimo. Nandrindra ara-teknika, Nia Razafindrakoto. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Ie, vita izay ny fandevenana ry roalahy. Mm. Vita ihany koa ny adidinay mivady. Zara levenana ny maty na dia zao aza ny fahasahiranana iaraha-mahita e. Fa tsotra ihany ny teniko aminareo roalahy a. Inona ry dadatoa? Mahaiza mionona fa Zay no anjaran'izy mivady ray aman-dreninareo. Tsy zaza intsony nareo roalahy fa efa lehilahy lehibe daholo, 28 taona. Efa mahazaka tena tsara izany e. Tsy mila miankin-doha intsony amin'ny olona na mbola tantanana indray. Efa hanana tokantrano aza ho atsy ho atsiko. Eh, inona ry dadatoa? Dia misaotra anareo e. Ie. Ka ho aiza moa no tsy honina e. Izay no efa lahatra. Dia tsy maintsy manaiky tsika ko. Efa tena niala nenina tokoa tsika e. Marina mihitsy izany ka. Ary tena efa nanao izay vitanay mihitsy izay mivady nandritra an'izay iray volana mbola nitsaboana azy teo. Kanjo izao moa no nitrangako. Na dia lany aza ny vola be. Na dia teo ihany koa aza ny fahaizana sy ny ala-nenina nataon'ireo dokotera dia tsy tana ihany ny an'izy mivady taty aoriana kely, tratran'ireny lozam-piarakodia ireny e. Marina izany ry Dadou a. Izay tokoa angamba no efa lahatr'Andriamanitra ho azy ireo e. Isika moa olona nalahatra fa tsy mba natao an-dahatra akory. Izay mihitsy. Izy Andriamanitra no nary sy nametraka ary Izy ihany koa no maka e. Izay indrindra mantsy e. Tora-bato avy any an-danitra ny fahafatesana ka tsy azo idifiana e. Manaraka izany dia araka ny teniko taminareo roalahy teo e, be dia be tsy toko tsy forohana ny vola lany nitsaboana azy mivady nandritra an'izay iray volana tety amin'ny hopitaly izay. Hitan'ny masonareo roalahy tsara angamba ireny a! Efa ho an'apitrisany maro. Izay mivady anefa izao sahirana be ato. Noho izy satria hoe aina no vonjena moa dia voatery namidinay ny anjara tanin-drainareo tety. Avy tamin'ny rainikambanana e! Dia ny tanimbary roala, ketsa enina sy ketsa telo teny atsinanana, ilay tery akaikin'Ambohimandray, dia ny tanimboly kely teny ambony atsimo. Ahoana tsara hoe ry dadatoa? Izany hoa. Voatery aho nivarotra an'ireo anjara lovany rehetra teny Ambohibe nikarakarana azy ireo. Ny tanimbary roa vala be sy ilay tany kely mba saika hanaovanay trano tety ve? Ty ketsa telo ve no lazain'i se fa vala be e! Ohatry. Tsoriko amin'i se fa zara raha nahatratra 2 tapitrisa fotsiny ny vidin'ireo tany ireo. Vola mitentina 3 tapitrisa anefa no lany teny amin'ny hopitaly. Ny vola vidim-panafody, volan'ny dokotera, frais nivezivezena sy ny sisa e! Mbola izay mivady no nameno sy niala paosy. Na izany kosa aza ve ry dadatoa dia tsy mba nisy fiarahana taminay mirahalahy akory na dia atao hoe hoe mbola tanora sy ankizy aza izay a! Manana zo hahalala satria fananan-drainay ange ilay izy ary tsisy afa-tsy izay roalahy ny zanany e! Ahoana moa no hierako aminareo roalahy indray nefa efa reny ny fahatapohin-javatra sy ny fahasahiranana e! An! Nareo tsy nanana na ariary aza, tsisy volan-dRandria na harena nipetraka taty. Zéro! Eny e! Marina aloha izany ry dadatoa a! Eny hoa! Ny faharesena sy ny fahantrana eto koa izany no nahatonga anay ho tsy nipetraka ety ity e! Telo taona lasa izay. Ie. Ary tsy ilaina ampahatsiahivinao anay akory izany e! Ka izay mihitsy koa e! Resy tamin'ny fiainana tany Antananarivo tany Rainise rehefa voaroaka tamin'ny asany tamin'ny tsy nety nataony. Impiry moa aho no niteny azy? Hum. Oka kosa aloha ry dadatoa tsy handatsa sy hanenjika ny maty a! Rainay iny ary rahalahinao. Na dia ny ray niteraka ihany aza nikambananareo. Tss! Gazety ohatran'ny manome tsiny be tamin'ny tany namidy nefa fony ny tanàna niiba tamin'ny vola be sy harena nandritra ny telo taona anie rainareo ka izao tsy nahatsiaro niniana taty ambanivohitra akory e! Na ny adidy tokony natao tety na ireo fianakaviana. Voa avy any nefa hum! Aiza no niafarana fa tsy tety ihany? Mbola fianakaviana aty indray no hidiram-pahasahiranana amin'ny zava-dehibe mahazo. Aa, ok izay ny teninao ry dadatoa fa tsy mety izany aa! Ary aza latsainao intsony ny maty e! Ha! Ary dossier indray no samy mikasika sy mandray amin'ny vozon'akanjo. Zany mihitsy ka an! Safidy ah, ok zay ry se ah. Tena miangavy an'se ah. Aa lehilahy tsy vanona io ry Tendry ah. Rahalahy indray mpamarina kady. Ha! Zany ny vavan'se tao aorianan'izay nataoko rehetra. Lehilahy mpiatsara velatsihy ianao e, zay no tena marina. Safidy ah. Moramora ny vavan'lah amiko an. Sa inona no tadiavin'lah? Eto koa zay ho entinao amiko ary e, ho eto an. Ha! Ô ry Safidy ah, andao aloha tsika hivoaka ka. Zay mihitsy koa e. Miala ny masoko eto sao dia hahita raharaha eo. Ato an-tranoko anie lisany izao e! Za koa tsy hijanona eto na ray minitra aza Zay fa andeha mihitsy e! any mety tsony moi. Tsisy anah tsony eto e! Mazava loatra e! Lasa koa elah! Aoroany ny entana dia mandehana mody any Tanà eny amin'ny tranonareo eny Ivandry. Zara aza mbola misy an'io tavela. Elah tsy vanona, tsy matahotra an'Andriamanitra raha ianao e! Aoka izay hoa! Andao! Fa elah koa ve manaiky an'izany zavatra ataony izany e? An? An ry Tendry an? Na tsy manaiky aza inona moa ny azoko atao e? Tsika tsy mba nanam-bola nitsaboana an'i Dada sy Neny. Dia izany ny vavany e! Latsa sy fanenjehana, rahalahy indray iza koa no hanao ohatr'izany lty a! Hum, tsy vavany ihany e! Andriamanitra mitsara azy fa tsy anjarantsika e! Azy ny azy. Tena tsy rariny mihitsy e! Aiza ve lesy ka! Vao telo andro fotsiny no nandevenana ny maty. Safidy ah! Tena tsy rariny lesy a! Ka mody tanteraka tsika roalahy zao. Aoka mba hampiseho toe-pahendrena sy fandeferana e. Fikitranan'Andriamanitra sy tsy ho enti-po toy izao se e. Tena kivy aho lesy a, kivy aho letsy ry Tendry a, marina e. Tsy tokony ho kivy se e. Ahoana lesy ny tsy hahakivy amin'izany e? Tokony hijoro. Za zandry indray ve no tokony hanoro sy hiteny an'se amin'izany moa e an? Olona notezaina tao anatin'ny fivavahana anie tsika roalahy e an? Ny ahy lesy no tena Tsy tantiko dia ny fanendrikendrehana an'i Dada sy ny fanosoram-potaka azy tamin'ny zavatra tsy nataony akory aho. Lasa voarohirohy tamin'ny tsy marina ange izy e! Eny, tsika zana mahafantatra an'izany. Aleo hanaratsy izay te hanaratsy fa azy ny azy e! Izy rahalahy indray tokony haka hery indray ve rangahy? Tena henjana izany, marina! Tsy mety intsony aloha ny hipetrahantsika eto fa aleo miakatra dia mody eny Ivandry e! Ka i Neny Torasoa ary ity hitako hoe tsy faly amintsika koa ange ity e! Hita hoa. Tsy vaniko izay handatsa-baratra ny fijeriny. Sady tsy miteny, tsy mivolana, tsy fantatra hoe inona na inona. Ka izay no andehanantsika e! Sao dia hanimba fihavanana tanteraka eo koa ko. Hamonjy taxi-brousse vao maraina be tsika roalahy. Ody ô! Ody e! Mandrosoa e! Hay ve Maria ihany? Ie, za ihany ka! Manao ahoana Tendry? Salama, ao aloha mandrosoa aty an-trano e! Eo, mipetrapetraha. Ie, misaotra. Arona, ary aiza Safidy? He, Safidy ve ho hitanao hipetraka an-trano e? Mandeha isan'andro mitady asa iny. Hariva indray izao vao tonga eo. Za koa aza anie vao haingana teo vao tonga avy nivarotra e. Mandeha ny tsena? Inona ny tsena mandeha eo e? Zara raha mba mahita hevitana indray mandrotsaka izao hariva izao dia efa tsaroana an'Andriamanitra e. Hum, aza kivy re ry Tendry a! Za tsy kivy fa safidy no ila tsy hahatanty e. Izany? Hum, mafy loatra mantsy ny lolom-pony sy ny alahelony tamin'ny tenin'ilay dadatoanay tany ambanivohitra tsy nataony e. Hum, tena mila fankaherezana be amintsika izy. Za mihitsy e! Za aza anie efa tena nanao izay vitako e! Izy nefa ity tsy mety hamonjy fivoriam-bavaka akory. Izany io? Hum, na dia efa miangavy tanteraka azy ary tsy mandeha izy e! Dia tsy ho avy izany izy amin'io sabotsy io? Tsy ho avy ao hono izy e! Raha araka ny teniny tamiko aloha. Dia ahoana re izany? Nefa tena misy fotoana lehibe anie amin'io e! Efa fantany tsara izany ka! Ahoana moa no tsy ahalalany an'izany e? Izy aza anie efa nitarika tanora tao taloha ela be e! Hum! Tena mampalahelo Safidy. Niova be izy. Hum, izay mbola fihodin'ny lohany any aoriana any aloha no tsy fantatra e! Fa ny olana izao dia izy ity tsy mety handia varavaram-piangonana ity hatramin'izay nahafatesan'i Dada sy Neny izay ko. Ary izy ve mivavaka ao an-trano? Zara izy raha manao e! Toa tsy amin'ny fony akory aza ko. Hum, eny e! Mivavaka ho azy foana isika. Tsy ahoana zao ity ialahy? aty ry Safidy e? Tsisy koa lesy io Rarojo a. Aiza? Ah, tena aleo lesy aloha andeha hody a. Dia amin'izao ialahy tezina be zao ve lesy? Eh lesy a. Ah, sao dia mba tokony aterina nama a. Tsy olana raha lesy zany bainina fa afaka mody irery ny bandy a. Ay, sûr ary e. Sûr bainina. Zay, zay fa radem lesy a. Ok rangahy. Shh, aleo rangahy izy ateriterina any ihany aloha ry Rojo a. Sao maninona maninona any an-dalana any io ko. Ay, ndao ary e. Esy e, efa tamin'ny 9 ora alina ity vao nirava ny fivoriam-bavaka. Ary mba andeha hamonjy fodiana amin'izay aloha ka. Safidy ary angamba aho izay efa mahatory be. Tsy olana koa izany fa za ty efa manana fanalahidy double e. Ndry, ary toa tsy ato akory. Hum, tena mbola tsisy olona matory eto am-pandriana e. Fa mbola nankaiza amin'izao alina be izao ry Safidy? Ary misy fiara mijanona izany amin'ny arabe anoloan'ny trano izany e. Dia, dia misy olona monina. Andraso hoe tsokolovoka avy eto amin'ny elakelaky ny varavarankely eto. Ndry, marina raha tsy Safidy ty ary to. Eh, efa tody ialahy ty za fa tonga dia hiaba amin'izay zay e. Misaotra lesy ry lerory a. Ah. Eh, tsy koa rahalahy za e. Sûr fa radem e. Ok lesy bay ra, radem e. Eh. Safidy. Ah, razandry le ty e. Salut Ben a. Oh ry Safidy ah, f'ino ty ataon'se e, an? To, to tena mamy be. Sendra mba nanandrakandrana e. Kely fotsiny ange ry se e. Ah. Izao ve nanandrana e. Efa ila tsy hahazaka tena mihitsy. Sady amin'izay aterin'ny olona amin'ny taxi mihitsy ve rangahy? Calme elah ry Tendry e, calme. Ahoana ny hakalma amin'izao e? Calme hoa. Andro efa firy alina izao. Ary Oviana sy mpanao izao? Tena mivary lafo tanteraka ve se ry Safia? Tena mangidy lesy e fiainana mangidy e! Dia izao no hitan'i Sifa vahaolana? Tena mangidy lesy e! Se le mpampianatra sy mpakahery ny ankizy tao am-piangonana. Tena tsy mampino ry se a! Inona no itoman'ila ry Tendry e? Tsy tsy mbola maty akory ange a! Safidy a! Ahoana lesy? Tolomy sy am-bavaka dia miverena amin'Andriamanitra. Efa tena vavaka le ty hatramin'izay e! Nefa dia zao, zao le farako kamboty la latsain'ny rahalahin-draiko sy soroahany ta tapitra fongana ny tanindrazako lesy e! A! Elah ve zany Ratendry a! Raha mbola samy foana lesy e! Zavatry ny tany sy mandala avokoa izany. Tsisy dikany. Fa inona lesy no misy dikany a? Inona a? Ao amin'Andriamanitra misy dikany e. Mety ho fitsapana antsika izao. Fantatr'ise tsara ny tantaran'i Joba. Ka ka tsy Joba ary razandry a! I Safidy ange ity ty e! Miala tsiny letsy a! Safidy ity. Amin'izay dia ireny naman-dratsy efa nialana taloha ireny ihany mbola hiverenana. Efa tena te ho very tanteraka angamba ise ka. Ka aleo aleha soarin'ny Tompo any koa rehefa hanary ahy androka ohatran-dRadada tokoa izy a! Tsy koagy ilay ity izany e! Tena mampalahelo ahy ny ataon'i ka. Marary fo aby zany io elah Tendry a! Zao a! Zay hahatsara an'lah no ataovy a! Ary aleo rangaha mibandy hidaroka fa tena flasika be aho zany e! Safidy a, misy taratasin'i Dadatoa Rasolo ty miantso antsika roalahy hidina any momba ny tombam-pananan'i Dada e. Any no nandingana antsony aho e! Ary tombam-pananana inona koa izany? Nga misy taniko na ray dia ary e? Ka tsy maintsy manao sonia taratasy eny amin'ny birao tsika e! Na misy na tsy antsika intsony any. Izay ny fanazavana ato. Hum, mandehana lahy mandehana manao solontena antsika roalahy fa za aloha tsy tonga any intsony e. Tsy te hifanatri tava amin-dRasolo intsony koa aho. Sao hisy raharaha indray any raha mifankahita eo izay. Eny ary ko. Aleo izany za midina any dia ho hita eo e. Le zandrinay lesy no nalefako any e. Tendry ve? Eny oa. Lasa nidina an'ko maraina izy. Tena olona tsy vanona koa izany dadatoanareo izany a. Tsy nomboniko niantso izany rangahy raha hitako. Hita hoa, nampiziniko ho faty mihitsy fa mandreraka. Hita fa tena mampite amin'iny mihitsy ko. Izany mihitsy ange no tsy hidinako any e. Aha, ny ahy tonga dia anaovako lohana bandy fotsiny izao e. Ho aiza eo nefa? Na tena tsara faizina mihitsy aloha ny olona ohatran'ireny e. Eh, tena vita koa anie izany raha atao e. Azy ny azy amin'ny antsoiny teny fa na ho ela na ho haingana ange tsy maintsy hisy todiny foana e. Aza tsy za ihany aloha ny eo amin'ny toeran'ny ka toa an'izany e. Ataoko mifafa mahatsiaro saina mihitsy. Za tsy te hanome alahelo an'i Tendry e, zay no tena marina. Sy ny tendrin'ny lahy koa anie ohatran'ny miseho masin-dapôly be izany e. Hita hoa. Ny fiainana ange tsy dia azo leferina be loatra izany intsony e. Mila mifonsa ihany indraindray fa araraotin'ny sasany fotsiny. Eny e, marina aloha izany e. Hum, fa aiza indray aloha ny paika e? Tena tsisy vola mihitsy ange lesy zao, tapaka be mihitsy e. Tsy tena mety rangaha. Ndao tsika hilalao karatra ary e. Ary amin'le loka be ary. Lebany daholo zao ny ao a. Sady tsika mitsam ihany koa ange ny partenaire e. Nefa efa remplaçant ohatran'ny mahazatra ihany. Sûr, mety izany. Tena tonga dia tsinjaintsika indray ireo a. Olona tsy mahay tour de passe akory. Tsy ampy ahodiko rangaha ireo a. Zay aloha fa andao hi-brin kely etsy e. Misy saosy kely ihany mantsy aty ko. Ndao ary ko. Dia izay sy izay ry dada ny olana mahazo an'i Safidy a. Tena zava-doza tokoa izany a. Le zaza nazoto nanao asan'Andriamanitra be tao am-piangonana. Ka na za koa aza mba tolagaga ny tantaran'i Tendry an'izany ko. Eny e. Tsy azo jerena fotsiny izany anaka fa manana adidy amin'izany tsika. Ie. Indrindra ny hoe amin'ny maha mpitandrina ahy moa izany. Mila ampaherezina sy taritina hiverina amin'ny lalana haingana izy dieny izao. Mbola tsy tara izao. Inona moa no tena efa tsy nataon'i Tendry azy hozy izy Dada e? Valim-piraingana fotsiny no navaliny azy. Mila vavaka mahery vaika sy asa izy e. Mbola ao amin'ilay tranony ihany moa zareo no mipetraka? Ie, fa izy anie tsy ho tratran'i Dada ao izany e. Fa ahoana? Tsy mety hiakatra any am-piangonana ihany koa izy. Ok aloha fa za no hiresaka aminy e. Dia izay tokoa angaha. Hay ve ry Dato ka dia ianareo ihany nitazona ny tany nefa nolazainareo fa hoe namidy taman'olona e? Ie, ka inona moa no maha samy hafa an'izany na izay mivady ihany no nividy anazy na olon-kafa e? Ary tsy aleo ve ho lasan'ny ato an-trano ihany rehefa tsy maintsy ho lasa toy izay olona any ivelany ihany no mahazo ny tanindrazana? Angamba, nefa tokony mba nitsotra ny marina taminay ihany nareo mivady. Nilaza nareo fa tsy manam-bola mihitsy. Tena tsy nanana mihitsy fa faratahiry ireny navoaka nanavotana an'izy mivady ireny e! Na dia feno eritreritra kosa aza ve e! Vola be aman'apitrisany izao. Eny e, za moa maninona e! Za anie mety azo resaka ihany fa safidy no misy azy raha handre an'izany e! E e! Ka ze ataony ihany ataony e! Mitovy ihany zany na zay mivady na olon-kafa. Vola be no niala ary tsy nisy nahita tsinona. Na izy aza nasaina nitady hahita. Tsy hanaiky an'izany Safidy n'inon'inona filazan'i Dato eto fa aleo rangahy tsy ampahafantarina azy izany e! Dia zay reny sy teo zay ny resaka rehetra e! Io tranon-drazaka io sisa nikambanany. Azo zaraina ihany koa raha tianareo. Dia samy manao an'izay tiany hanaovana azy. Eny ry Dadatoa a! Ataoko tonga any amin'ny Savidy izany hafatra izany dia hita eo e! Fa tsofy rano aloha andeha fa sao taraiky taxi-brousse aty e! Mandeha any e! Mbola mahatratra tsara se raha mandeha haingana. Za koa andeha hitodi-doha hody eny an-tanàna fa mbola lavitra akaiky ihany iny. Veloma ary dia mampamangy any amin'ny nenitoa any e! Veloma leroa a! Dia izay izay ry Maria ny dia nalehako tany. Hum. Tsy tsara lazaina an'i Safidy tokoa aloha izany resaka izany e. Hmm. Vao mainka mantsy hampihetsika ny lonilony sy ny hatezerany amin'ny dadatoanareo izany. Ohatran'ny ady an-kafetsena ihany aloha ny an'i Dado e. Hmm. Za koa efa ela ihany nahatsapa ny fitsiriritany an'ireo tanin'i Dada ireo mantsy. Tsy maintsy izay foana ilay toe-tsain'olombelona ko. Tia tena, tia vola, rehefa tsy miaraka amin'Andriamanitra. Ka izay hoa e, nefa anie dia tsy hisy afa-tsy izy mirahalahy ihany anie no ray ra e. Raha safidy mantsy no nirahany an'izany dia tsy hanaiky izy. Naleony lavitra nanonitra ny volan'i Dadatoa na hiasa terivozona aza izy, toy izay hoe hivarotra ny tanin'i Dada izany. Humm. Tsy azo antenaina sy anteherana ry Tendry ny haren'ny tany a. Marina mihitsy izany. Raha tanora miandry lova, aleo miary ho haingana e. Dada izao mitady an'i Safidy. Izany an? Hum. Tsy nahita azy teto mihitsy aho nandritra izay indroa andro tsy nahateo anao izay. Izany ve? Hum. Za kosa aloha tsy nijanona hariva be niandry azy e. Hum. Vao tsy sola kelikely dia lasa aho. Andraso fa hilaza ko izy rehefa tonga eo e. Izay mihitsy angamba no mety e. Hum. Fa aleo aloha za handeha. Mbola hanao fianaran-kira mantsy izay tovovavy izao hariva izao. Eny ary e. Dia misaotra indrindra ry Maria a. Veloma Tendry. Tsy manam-potoana hihaonana amin'ny pasitera izany Aletsy e! Ary izaho tsy ho any am-piangonana mihitsy aloha. Fa rahoviana isika vao ho any e? Tsy aleo ve mandeha dia mbola afaka miverin-dalana angaha? Avy aloha Aletsy amin'izao fotsiny fa aza teriterena ohatr'izany e! Fantatro ihany lesy ny ataoko rehefa tonga ny fotoana. Rahoviana? Rehefa tara loatra? Tadidio tsara iny anatra sy fampianarana nataon'i CA taloha ireny sy tamin'i Nary. CU indrindra. Iza nitarika an'i Nary sy nampiova azy? An? Tsisy e! Se izay tonga amin'ny toerana misy azy indray amin'izao. Asa! Izany tokoa ve ny hoe ny voalohany ho lasa farany ary ny farany ho lasa voalohany? Nahoana no narian'i Se ny satroboninahitra efa azon'i Se e? Mitendry e! Miangavy an'lah aloha hangina dia ok izay izany resaka izany ka! Ah, satria nahoana ka? Satria tsy mahatanty ny tsindrin'ny tenim-pahamarinana se! Hendry ah! Fiaraha-mivavaka fotsiny no angatahako amin'i se. Fiaraha-mivavaka antsika sy ato an-trano, raha mbola ataon'i se ho rahalahin'i se ihany aho. Ataovy ary ny vavaka elah. Miara-minoa tsika roalahy ka. Tsy ratsy kosa iny a! 375 mille ny recette. Eny oa, dia ratsemboka mihitsy aza ilay Monsieur Gilbert farany teo ka. Zany izy raha tsy mivara mena ohatry ny inona. Nampime ihany nijery ny endriny mba marina moa ka. Normal be zany e. Io banky 180 mille anie izy teo e. Zany ny aina kitihanao marina. Tsy maharaka fika akory. Fa raha tsy nisolo an'i Safidy kosa aloha za tamin'ilay tour farany teo iny niala maina ihany tsika a. Ka zaza ange efa fanina koa e. Hitako mihitsy iny. Ohatran'ny midonina be ilay bandy teo amboniko iny dia ha, tena mivoraka mihitsy ny lohako. Koboko mihitsy iny ka. Le Richard tena mazamazana ihany koa aloha iny e. Ie, sady nahazo ihany izy teo a. Dia aiza aloha ny pro e? Za ohatry ny noana a! Ay, zaza mikoropaka fa hiditra resto tsika e! Inona ary no mahory anao eo? Sira! Avy eo dia zaraina telo mitovy tsara ny ambim-bola. Sady any an-trano koa nge zao mety tsisy kaly mihitsy androany ny anay e! Mahazo mody ialahy avy eo e! Dia mitondra laoka be koa fa tsy quoi! ity ho entin'lah ry Safidy a? Io hitan'lah io e! Saosisy sy pitipois ein! Dia andrahoy lesy e! Dia vola taiza hono nahazoana an'itony ein? Maninona moa izay nahazahoana azy tany lesy fa rehefa tonga dia andrahoina a! Zara aza aloha misy an'io. Humm ka za aloha raha nahazo tamin'ny tsy fahamarinana zany ein! Tsy hinana ahy e! Aza mba mahatik'ambo letsy Ratendry a! Efa izao no mahazo atoko, ny fika anana lava izao ka mbola tsy. Tsy hihinana an'io aho ah! Na lafo kely ihany aho dia efa nitondra ravitoto tany an-tsena sy fotsimbary roa kapoaka andrahoako. Hay, ka rehefa tsy hinana lahy dia aleo andrahoako hohaniko ny ahy izany e! Tsy ho lafo izany. Fa heverina moa fa vola madio daholo ireny azon'ny olona isan'andro rehetra ireny an! Mety araka koa nge ny vidianan'olona ny entana tany amin'lah e! Zany nga fantatr'ialahy akory? Zany aloha tsy fantatra fa ny efa fantatra sy azo sorohina aloha dia sorohina ihany e! Io ary e! Andrao eo ny ravitoton'lah dia atokano vilany. Aleonay ho karakaraiko manokana. Mandrosoa ianao Pasitera. Mandrosoa dia mipetrapetraha e. Eny anaka, salama tsara ianao ato? Salama tsara e. Salama vatana ihany aloha hatramin'izao. Fa ahoana? Tsy ampy izany safidy amin'izao? Izao hitanao izao e, mivoaka maraina be dia mody alina. Mitady asa ny antony tamin'ny voalohany fa rehefa tafiaraka sy tafahoana amin'ireny naman-dratsy ireny indray dia miloka ny ataon'izareo anton-draharaha sy fitadiavam-bola. Dia mamy be vao miditra avy any. Dia matory e. Indray. Tena manahy mihitsy aho Pasitera fa hivarilavo sy voatarika amin'ny zava-doza toy ny halatra sy fifohana zava-mahadomelina izy raha mitohy izao. Aza kivy dia aza mitomany fa hiady hiaraka amin'ny Tompo tsika anaka. Mbola hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra anaka. Mino aho fa tsy te hahita azy ho very izy. Tsy izany no lalana miantso azy akory. Asa re Pasitera. Tsy mety hivavaka intsony izy. Tsika no hivavaka ho azy fa manan-kery anie ny vavaka ataon'ny olo-marina sy ny mino e! Ka ataontsika am-pinoana izany. Tsisy zavatra tsy vita amin'ny finoana ry Tendry a! Ary tsisy tsy azo atao ho an'izay mino. Eny re Pasitera a! Hitolona amin'ny vavaka sy ny fivadikanina tsika manomboka anio. Ho azy izany, mba hitaritan'ny Tompo azy hiverina ao am-balany indray e! Hanadiovany ny fony sy hanazavan'ny Fanahy Masina azy indray, izay efa saronan'i Satana ao anatin'ny voalin'ny haizina. Eny Pasitera. Mila ny herim-panahintsika rehetra hitambatra amin'izany ady izany aho anaka. Misaotra anao Pasitera fa manana ray am-panahy tokoa izay manana anao. Izay no andraikitra nametrahan'ny Tompo ahy e! Ndeha handohalika ary hivavaka ary tsika aloha e! Hatramin'izay nitokanan'ireo lahy nandro izay izao dia ohatran'ny lasa mifampihataka ny fon'ireo lahy e. Fa angaha moa voatery e? Tsy voatery hifampitondra toy izany anie nareo roalahy e! Na samy manana ny nahandrony aza. Ka izy anie sosotra amiko fa za moa haninona azy e! Dia ianao tsy miova fa raiso foana izy ko! Anehoy fitiavana bebe kokoa aza fa farany izy tonga saina eo ihany. Eh! Ka tiako ho tsapa mihitsy mantsy fa tsy mankasitraka an'ireny zavatra entiny ato an-trano ireny aho. Fantatro fa zavatra azo avy amin'ny tsy fahamarinana sy halatra daholo izao ireny. Satria aleo ny kely misy ny fatahorana an'i Jehovah, toy izay harena be misy ahiahy. Ohabolana toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahenina ambin'ny folo. Izay mihitsy e! Aleo ny kely ombam-pahamarinana toy izay harem-be efa azo avy amin'ny tsy rariny. Hum, mbola ohabolana toko fahenina ambin'ny folo andininy fahavalo ihany izay. Ary farany, tandremo fa ny fahazahoan-karena amin'ny lela mandainga dia fofonaina ny olona ho an'izay mitady fahafatesana. Mbola bokin'ny ohabolana foana, toko faha-21 andininy fahenina. Fantatr'i Safidy tsara ireo verset ireo. Fantany fa inian'ny devoly fafana eo anatrehany izany satria maloto ny fony. Feno fankahalana an'i dadatoanareo e! Feno alahelo ka mila ny fanahy mpanazava. Za aloha mino fa mbola ho avy ny andro hisokafan'ny masom-panahiny e! Izay mihitsy! Ataovy ambony foana ny finoana. Ao izao izy mbola mijanonjanona ao an-trano indray izao. Izany? Za andeha hivarotra izao fa mino aho fa miandriandry namana na miandry lera fa endrasiny ho lasa aloha. Mahereza ry tendra a! Fantatr'Andriamanitra ny ataony amintsika fa aza kivy ianao. Ny zava-drehetra miara-miasa soa daholo, hatramin'izay lalana tsy ampoizintsika aza. Ohatry ny malahelohelo sy malomalok'endrika ary kivikivy izany tendry mandinika mangina. Pasitera hono mitady ahy. Ireo tanora namako koa mitady ahy daholo. Ka tsy hitako koa nge izay atao e. Sorena be amin'ilay fiainana. Tena tampotampoka be tsy nampoiziko ny zavatra nahazo an'i Dada sy Neny iny. Nifoha ny fahafatesana niaraka. Dada toa mba nantenaina koa ity nivadika biby. Izany ny havana. Tena tsy azo anterana e. Tendry mampalahelo ahy. Tsy tokony hanome alahelo-po azy aho anefa. Solon'i Dada sy Neny efa Solon'i Dada sy Neny efa maty. Tokony hoe izaho no hankahery azy sy mba modely. Tena ratsy io raha ny vintana sy ny sarotra. Mafy loatra ilay fitsapana ka. Iza koa ary izany? Lasa e. Aiza e? Rojo. Ah, andao e. Idino ny trano dia andao. Fa man'iza indray ity tetin'lah ty a? Akoho lesy dia mahita zavatra mihitsy. Tsy fa mandranjokinay lesy ity a. Tonga omaly hariva avy any Tamatave lery. Hay, dia ahoana ary e? Dia inona moa fa dia entina amin'ny roa lany izy e. Lery sy Rabainina moa mbola lasa any amin'ny dezaka any. Mety hoe rahariva any mihitsy vao tonga e. Ka ahoana ry Meva, aiza izany ny direction? Miarinarivo sa? Aiza re izany e? Leo rangaha Ambatofotsy a! Any izao mahafinaritra. Dia ahoana izany Rasafidy a? Points ve izany sa hoe ahoana? Ah, izay atao lesy mety daholo e. Nareo izany koa ohatry ny tsy ao tsara. Sa tsy en forme? Ah, tsy maninona lesy e. Tsy ny saosy rangaha misy fa za matahotra elah. Gay, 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 gay. Hum, kopy ndry e. Nasain'i Rabainina nanao versement omaly dia nisola kely loha. Tena nidiran'andro mihitsy anie Rabainina naniraka ahy. Aiza? Dia ahoana Rakobo? Aha, tsy taitra ndry e! Tsy aran'izany io! Rabainina mbola sahirana amin'io projet ataon'izy sy Ranjokina io. Tsisy kôziny amin'iny hoa! An, ka lasa ry zao e! Hum, moramora ihany lah Rarojo fa aza dia mandeha mafy ohatran'izany ka marina e! Hita hoa! Sady raha sakanan'ny polisy aty koa nge dia hoaiaka be e! Si! Aza matahotra. Fa ahoana ihany koa nareo ty e? Omena maherihery tsy misotro, omena be exa koa tsy mahavoa. Hum, ohatran'ny tsy haiko aho fa misy zavatra tsy milamina izany eo amin'ny vaovao koa e. Kôzy ve le ty e? Eny hoa. Tena maharary koa elah raha izany a! Dia ahoana le ty izany? Inona no tokony atao izany e? Hum, aoka lesy izao fa tsy maninona. Aleo rano fotsiny lesy omena azy. Ao ary fa omeko anao ity rano ity e! Eh, iny. Hum. Tsy maninona ka. Vao mainka tsara. Hum. Aleo mihitsy aloha aloha somary hidabodaboka any anaty daba any fa ohatran'ny tena tsy milamina. Raha tsy mampaninona anareo. Ah, tsy koa izany e. Eh, izay sy Miva izany andeha hirôzirôzy kely any loko. Eny ary aloha e. Maka aina tsara aloha lahy a. Zay fa lasa izay e. Ary tena resy. Resy tory teto aho ve? Andrik'ahy o! Tena efa maizina ange izany andro izany e! Amin'ny firy ary izao? Amin'ny 6:10 ity. Dia aiza moa izany izao Rojo sy Meva mbola tsy miverina ihany e? An? Lalina koa izany marina ka! Ary ohatry ny dontotonto be izany ange ny lohako e! Ilay vavony aloha ohatran'ny mba tsy naninona intsony e! Dia inona ary no ataoko? Ss! Inona moa izany fa dia tsy maintsy miandry an-dry zareo ato anaty fiara ato e! Aty amiko koa tsisy lampe de poche akory raha hijery azy ihany ako. Ny andro rahateo maizina be. Tsy hita akory izay tsimo sy avaratra ato amin'ity saha be feno kirihitra aty atsinanan'Andoharanofotsy ity. Hum. Aleo miandry izany ko, inona moa no azo atao eo? Oh, Rojo ah! Rojo! Mifohaza ianao fa efa maizina be ange ny andro e! Ah? Efa maizina hoa ny andro. Jereo! Oay le aza. Fa amin'ny firy sady izao e? Efa amin'ny enina mahery ah! Misy azo eo izay safidy miandry antsika. Ka za koa anie tena savla be e! Dia ahoana izany? Dia hitondra fiara ve? Dia hitondra fiara ve? Fa iza izany aminao no mahay mitondra fiara afa-tsy ianao eo ka? Hay tokoa moa. Sa hijanona aty? Hijanona aty dia maraina hody? Ah! Tena tsy hanaiky an'izany Ranjoko sy Rabainina a! Za tsy nirakory ange e! Ka zaiko, dikan'izay dia tsy maintsy mandeha. Tena ohatran'ny malahelo be an'i Tendry tampoka izany aho. Malahelo te hody aho. Mitaintaina ao izay raha taraiky aty ako. Nody foana mantsy hatramin'izay. Fa maninona koa ary za zany e? Malahelo be aho. Aiza foana koa ary rojo teo e? Sa ho antsoko? Ha, ohatran'ny misy olona tamy reto ka. Ehe, rojo sy mefy reto. Dia ahoana lty e? Efa mba nanahoana ialahy zay? Ah, efa azoazoko ka. Hay. Hum, fa tokony efa handeha hody amin'izay nge tsika fa ny andro efa tena alina be e. Ie, ka zay mihitsy. Zay mitsamma koa samy resy tory taoko. Raha tsy mifohaziko nga rojo ozy ianao tsy taraiky taty tsika. Eny e, ka na za koa aza nge ohatr'izany e. Tony koa ny miboboka toaka tsisy farany e. Zao savla be nefa ny lalana mbola lavitra. Dia ahoana tokoa letsy ialahy ity nefa hitondra vam ange ialahy e? Calme! Mandeha ho azy lesy io ah! Za koa ity moa tsy mahay mamily akory ko. Ndao ary andeha e! Mandeha moramora fotsiny. Sa ahoana hozy lisany? Dia velomy ny fiara rangahy fa taraiky aty akodahoda be aty a! Ah, raikitra. Zay dia tafavoaka ny sampana ny tsikako. Efa azo goudron sahady. Tena lasa amin'izay izao. Tsy homana intsony fa efa nisava ny toakako. Eh eh eh, moramora ihany hoa fa ianao koa izany e. Hita hoa, tsy tsy misy ohatry mitandrina ange ity e. Inona ary ny atahoran'lah? Za lesy ity e, permis de conduire ABD poids lourd etsetra etsetra. Aza be resaka rangahy fa anarana jerena. Chut. Eh, tonga. tonga ato an-trano indray aho ty. Mazava ho azy fa mbola tsy ato Safidy a. Aleo aloha tokony ny vary amin'anana dia hitapotapoka aloha mandra-pamasana e. Dia mba haka aina kely koa. Hum, izay mihitsy no dia atao ka. Ah, 8 alina latsaka folo. Ah, masaka kosa ity ka. Andraso loarina dia fonosana ny azy fa ny aho ango izao e. Avy eo hivavaka dia matory. Raha zoky an'izay mbola reva miloka sa inona? Esy e, ohatr'izao izay roalahy mbola any am-piangonana. E, voalala mody mihitsy aza. Nahazoto tamin'ny asa fanompoana anie izy iny e. Niaiky mihitsy ary moa ny mpitandrina ko. Fa dia indrisy e. Aleo mihitsy aloha maka sisiny kely dia mijanona ka. Eh, ty efa mbola haninona indray Rojo e? Mhm. Olombelo tsy akoho fa inona ary ty e? Ary malakilaky ary fa taraiky be e. Tena efa dodona akory mievo izany ka. Hum, zay anie za dia tamy e. Ela be tsy. Eh, fa ohatran'ny maina be nge ny tendako e. Andriamanitro ô! Dia mbola nigohan'ity indray ilay ambina toaka teo. Ah, zavatra kely fotsiny iny rasipa a. Ah, ary ndao handeha amin'izay. Ah, vola latsaka avy eo avy tsy tonga ihany safidy e. Fa dia mbola taraiky any am-pilokana sa any am-bara dia mety hoe mamy be. Asa. Hmm, tena ohatra miasa saina be indray aho misafidy ka. Isan'andro izy toa amin'ny sivy alina dia tonga raha tara. Izao ity ka tsy hita ho jerena aiza akory. Za rahateo koa moa tsy manana telefaonina ato. Inona moa izany ny atao fa dia miandry azy eto izany e. Ary rehefa tsy atoro eny dia aleo mba mivavaka e. Tsy andriko izay hahatongavany. Tena misy azy ao ilay zandriko marina ko. Tsy maintsy hitaintaina izy izao. Ary tsy mahita tory angamba fa mitsangana mandehandeha eran'ny trano mihainohaino ahy. Hum. Tena mila ovaiko kely amin'izay angamba ny toetrako ka. Sao dia hanatsiny amin'Andriamanitra aho sy amin'ny tendry. Na i Dada sy Neny aza ange izao mety halahelo e. Atao ahoana moa e? Efa izao no anjara sy lahatra. Mila miverina aho. Ary hafahafa ange izany fitondran-drojo fiara izany e. Ohatran'ny tsy mahitsy fa mivilambilana. Orky e! Velà angaha matory e! Fa inona ary ity ataon-dRojo e? Sh! Marina tsy tezitra mihitsy ilay sôfera nifanena tamintsika teo rangaha. Ka ohatran'ny mavesatra be anie ny masoko e! Ka ajanony ary fa tsy sady rendremana ianao no hitondra fiara e! Sh! Aa tsy mety mihitsy fa ajanony. Ok izay fa izay dia lasa ilay torimaso e! Inona ary ity masiaka ity e? Io ary izao fa misy fiolanana be. Aa ahirato tsara ny masonao ka! Jereo fa sady efa mena ny bongo. Ok sefo a! Dia iny ary fa misy fiara! Misy fiara iny oa! Aiza? Iny efa akaiky iny fa tsy mandrehitra jiro. Oay le ty e! Ahoana koa no... Tandremo! Rojo! Tena tsy voaviliko intsony ity marina. Be loza. Maty isika. Andriamanitra ô! Vonjeo e! Andray izany hatairako. Rendremana teo. Efa folo ora sasany alina. Ary midobodoboka be anie izany foko izany e. Nanofy angaha moa aho teo. Hum. Ilay izaho taitra tampoka angamba ka. Andraso aloha hiezaka hitady torimaso ihany raha mahita e. Dia hiezaka tsy hieritreritra be loatra ny safidiko. Safidy. Ahay se amin'izao ora izao? Aiza ary aho izany e? Fa toerana inona ity misy aty? Toerana maizimaizina sady mangina be. Dia inona no ataoko aty e? Oh, ohatry ny matahotra aho izany ka. Marina tsy mangovitra aho. Ohatry ny tsisy trano mihitsy. Tsisy n'inona fa hafahafa. Dia tena hoe za irery ve? Ah, aleo miala eto ka. Hitady lalana aho. Tena ohatran'ny very aho ka. Tena tsy hitako ny lalana mody. Tany tsy fantatro aty. Ohatran'ny hoe tanin'ny haizina. Tanin'ny haizina. Ah, aiza ity ndry? Aiza ity ny zandriko? Te hody aho. Te hody aho. Ary inona izany reko izany? Ohatran'ny feo Ie, feona rojo, rojo mikorintsana no manaraka ahy. Matahotra, matahotra mafy aho izany ka. Aa, Tendry a! Tendry a! Aiza ialahy e? Tendry a! Ary ohatran'ny tsisy feo mivoaka akory a! Aa, toa, toa tsy henoko ny feoko. Tena very aho, very irery aty aho, aty amin'ny tany maizina. Taitra tampoka marina. Amin'ny telo ora maraina. Tsy andro mazava fa afaka antsasak'adiny eo miala eto ho any Pasitera ka. Tena mitaintaina be loatra izany. Tsy fantatra izay nalehan'ny safidiny hoe aiza sy izay hoe nahazo azy. Malahelo azy mafy aho. Tena mbola tsy nalahelo azy mafy tahaka izao mihitsy aho ka. Fa naninona ary izy no tsy nody e? Ohatry ny misy olona tazako ireny. Olona anankiroa. Toa i Rojo. Rojo sy Mefa. Safidy. Ee, za ihany. Fa aiza tsika e? Aiza ity toerana misy antsika ity? Tena tsy fantatro mihitsy letsy a. Zany ve? Ee, tany Babangoana. Tany Nezina. Tsy mahita lalana mivoaka mihitsy aho e. Na za koa ange lty e. Efa niodikodina ela be aho fa aa. Nefa toa ohatry miverina eto ihany anie e! Henonareo ve reto izany e? Inona ka? Nareo ve tsy naheno feo e? Feo an'inona? Feo, feo an'olona be dia be. Eny tokoa, henoy e! Dia misy feo mitomany sy mikiakiaka koa izany. Sady miantsoantso. Henoy e, henoy tsara ange. Andraso tokoa e! Inona moa izany lazainy izany? May, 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 may zay ozy izy. Avy aiza izany? Matahotra aho ry reto a! Aa, andao hiala eto ka! Aa, lasa! Tena lasa izy ity e! Aiza izy teo e? Io miampita tetezana io. Tetezana? Ie. Aiza izany? Io e! Ka tsy mahita tetezana ange aho e! Ity koa lesy! Io lesy e! Io ve dia tsy hitan'lah a? Tetezana rojo vy be. Ah, rojo vy? Safidy a! Hitan'lah ve ny zavatra hitako? Inona e? Ka tsy mahita n'inon'inona ange aho ry rojo e! Afo! Afo milelalela be! Ao, io ambany tetezana io. Marina ve ity izany rojo a? Tena, tena avy ao ity ilay feo a! Avy ao ilay feo nivoaka hoa! Misy, misy olona may ao! Olona be dia be! Ah? May? Afo? Afo ary solifara? Ah? Very tsika e! Tena very tsika! Safidy a! Inona ity tiany lazain'lah? Andao tsika handositra! Andao hiala eto! Andao letsy! Tsia! Tsia! Tsy avelako irery ihany kosa aloha Meva e! Andeha haka azy aho ity a! Rojo a! Miverena lesy a! Miverena hoa! Oay! Tena latsaka! Latsaka any anaty afo izy e! Safidy a! Andao tsika hiala eto lesy a! Tsia! Andao lesy! Meva! Maty lesy Meva! Maty izy ry Safidy a! Tsisy azontsika atao intsony lesy a! Tsisy azo atao intsony aminy! Tray marina! Tonga dia hatramin'ny pasitera ihany aty na amin'ny efatra ora maraina ary andraso aloha dondoma. Misy azy koa izao ny hatairany mahita ahy vao maraina be aty ka. Ary ohatran'ny tsisy olona mihitsy ny ato izany e. Hum, tena tsisy mamaly. Za kosa ve dia antsoantso ody vao maraina be tao anaitra manodidina. Ndry, ary ohatran'ny misy jiro mirehitra ny ao am-piangonana izany e. Andraso e. Ee, tena misy jiro mihitsy. Ary misy olona ato a. Aleo rangahy tody hiditra. Ary misy olona mivavaka maromaro ato. Iny pasitera fa niherika. Nahita ahy dia nitsangana. Hay ato daholo ry zareo ko. Hitako tsisy mamaly any an-trano. Io koa mariazin'ny tanora ato am-piangonana vitsivitsy. Diandry. Manao ahoana ianao pasitera? Manao ahoana se? Fa ahoana? Fa misy inona? Efa hatry ny alina tontolo izay no nanao vavaka fiaretan-tory ho azy teto anie. Hay ve pasitera e? Tsisy afaka nampilaza tamin'ny fiatany an-trano intsony e. Tampotampoka be koa ilay fanapahan-kevitra. Efa tamin'ny fito ora ko. Izany hoe taorian'ny fivorian'ireo tanora izany. Misaotra anao pasitera. Tena mitaintaina mafy tokoa. Tsy mbola mpanao an'izao mantsy anie Safidy e. Nisy tanora anankiray tato amintsika nahita azy nandihy fiara niaraka tamin'ireo namany omaly maraina sahabo tamin'ny sivy ora sasany tany ho any. Fiara? Ie, ilay naman'ny tovolahy io no nitondra an'ilay fiara hono. Rojo? Angambany e! Peugeot maitso antitra ilay fiara ary nandeha nianatsimo ny lalan-dry zareo. Tsy nanam-po aho hoe tsy hody Safidy. Raha tsy izany aho nampilaza anao mialoha. Azafady an! Tsisy tsininao izany e! Aiza moa ny hanampoizina azy izay ataony? Efa ela izay fa dia hanomboka hanontany sy hikaroka daholo tsika rehetra izany manam-pahita izay misy azy e! Ireo ny tanora rehetra efa naheno daholo, vonona handeha. Misaotra Pasitera a! Misaotra anareo rehetra e! Sy aza kivy ambony ihany e! Ary hamafiso ny vavaka araham-pinoana. Eny Pasitera. Rojo a! Aiza ialahy teo e? Aty alika. Aty hoa lalana Rojo a! Aty hoa lalana. Ka sarotra be anie e. Aty loatra. Ah, lesy, tena tsy vitako kosa izany e. Ah, za efa tena reraka izany. Na za koa aza ange lesy e. Dia inona izany lesy no atao a? Tena tsy haiko intsony lesy. Inona lesy no atao a? Matahotra aho. Aiza ity misy antsika ity e? A? Any aizina lesy aty Rojo a. Tena matahotra aho lesy e. Zaho a. Jereo fa tsisy n'inona ange ity e. Aizina mandrakotra, aizina zavona. Tena ohatran'ny mangatsiaka. Manala be ity ny tongotro. Izany ve ity a? Andao lesy hiala eto ka. Mangovitra. Haingana e. Ka nanahoana izy tao anaka? Tany an-tranon'i Rojo izay ry dada. Ry zareo koa hono efa hatry ny alina nitady azy. Za mihitsy e. Ny fiaran'ny zokiny hono no nentiny any. Antsokosoko tsy niera akory amin'io a! Niaraka tamin'ny vola be. Zany ve? Eny Pasitera. Raha izany no izy dia mety ho lasa lavitra anie izany ry zareo e. Na za koa ary anie mieritreritra an'izany e. Ny tsy fantatra fotsiny izao dia hoe lalana mankany Majanga ve sa Toamasina? Sa ve nankany Antsirabe? Raha sanatria misy lozam-pifamoivoizana, tsy maintsy henontsika amin'ny alalan'ny gazety eo ihany na na hoe radio e. Ka izay mihitsy no ahian'ireo fianakavian-dRojo. Ry zareo sasany izao lasa eny amin'ny hopitaly, ny sasany milaza amin'ny polisy. Eny e, izao efa valo maraina an. Mandehana aloha tohizo ny fanadihadiana dia za hivavaka ato am-piangonana ihany miaraka amin'ireo ray aman-dreny vitsivitsy. Indry Dada a! Andao ry Tendry a! Andao ary e! Tena raharaha ity ry Maria a! Aiza ny tany alehako raha sanatria ka misy mahazo azy any? Humm! Mahereza re ry Tendry a! Miankina fo amin'Andriamanitra ianao. Za rery tsy Ambohitsilambo sisa e! Tendry a! Jesoa anie eo foana e! Namana mahatoky izy. Fantatro izany ry Maria a! Izay sy ny hery mampijoro ahy izao. Navaozako ny fanantenako e! Eny e! Efa hatramin'ny omaly tontolo izay sy dada sy ny tanora rehetra naman'ny safidy no mivavaka sy mifady hanao azy no hamelan'Andriamanitra ny helony, hamindrany fo aminy sy hamonjena azy e! Tena tsy voavaliko izany fitiavanareo sy ataonareo azy izany ry Maria a! Angaha moa ianao mila mamaly e! Izany e! Tsika no tsy maintsy mifampitondra am-bavaka araka ny hafatry ny Tompo, ary satria ady amin'i Satana izao ataontsika izao, Satana izay mitady handrombaka ny safidy hivily lalana sy ny miala teo am-pelatanan'Andriamanitra ny Tompony. Enga anie mba hamindra fo aminy ny Tompo e, sy hanolo-tanam-pamonjena ho azy. Enga anie. Izay indray ilay feona rojo manaraka antsika avy aoriana e. Eny tokoa. Misy mitarika rojo tokoa anie izany e. Andao ilay tsy hafainganana. Dia haingana laka a. Ka izany ilay izany ohatran'ny tena tsy afaka mandeha intsony ry Safidy e. Ao elah tantanako dia andao fa efa miha-manakaiky ange ity izany e. Inona lesy a? Inona lesy a? Misy biby mitrerona. A? Liona ity e. Liona mitrerona hoa. Marina ve ity rojo a? Ie. Tena matahotra lesy. Tena very tanteraka ity tsika. Fahafonenana inona ity? Tsy haiko lesy e. Tsy fantatro mihitsy. Jereo fa Jereo fa misampana roa ny lalana eto ity Rojo a! Aleo ity aty amin'ny ankavia ity no malalaka. Aa, tsy aleo ve lesy ity ankavanana? Ity ohatran'ny mazavazava koa ange ity e! Ino mideza be iny ve? Aa, tena tsy mba afaka amin'iny intsony aloha Safidy a! Tena mikodana sady malalaka. Maizimaizina ange ity iny e! Andao moa lesy fa tsy maninona io. Haingana e! Rojo a! Aiza ialahy teo e? Efa lasa aty aloha aty aho faingana lahy. Ka za nge ity. Ohatran'ny tsy afaka indray e. Zany ve? Ohatran'ny miraikitra be zany ny tongotra. Ka lasa zany fa manarala moramora ihany. Andraso lesy aloha. Rojo a, mijanona aloha. Ohatran'ny miha-midina be ity lalana ity zany ngely ity e. Sady miha-mafana be no miha-maizina. Aa, tsy handroso aho ka. Rojo a. Efa lasa aty ambany aty lesy e. Ohatry Rojo a. Oay, ary to, ary to malama be. Oay, tena mibolisatra marina. Rojo! Lasa aty amin'ny farany ambany aty. Dia ahoana ity izany Rojo a? Misy vavahady be ity anoloako ity. Misy soratra afo lesy e. Hoe ahoana ity Rojo a? Vavahadin'ny helo. Izay ity soratra ato. Miverena miakatra haingana lahy. Miakara hoa. Ny vola sy ny vavahady. Tandremo ity a! Aza miditra. Oay. Olona be ity reto. Misy tandrony. Mitondra rojo raha tafita e. Vonjeo lesy fa sambatra. Rojo. Rojo. Roa izy le amin'ny rojo lesy ny tenako. Rojo. Safita. Lasa reo. Lasa reo. Tena maheno varavarana nikatona fa tsy hitako hoe aiza. Rojo. Jesoa. Vonjeo ahy. Vonjeo ahy. Jesoa. F'inona no mampiazakazaka sy mampivalohalika anareo avy any e? Hita ry dada. Inona no hita ary mitonia tsara aloha ka. Ilay fiara nentin-dry Safidy sy ireo namany. Niharan-doza tamin'iny lalana ho any Ambatofotsy iny. Ah, Andriamanitra o! Dia ahoana? Vao nivoaka vaovao tamin'ny onjam-peo teo mihitsy. Potika be hono ilay fiara fa nifandona tamin'ny camion pasitera e. Dia nivadika tany anaty hantsana. Loza. Fa ry zareo tao anatiny anie moa mbola tsisy hita e. Mbola vao mitady ny zandary sy ireo fokonolona teny amin'ny manodidina. Izany ve? Raha araka ny renseignement azo hono dia olona telo no tao anatin'ilay fiara. Telo mianadahy e. Tsy maintsy rojo safidy ary mefy izany e. Maty ny zokiko pasitera a. Ok merci a. Mahereza se. N'inona n'inona dia mivavaha foana. Izay miseho eo dia efa ekentsika ho lahatr'Andriamanitra ka isaorantsika azy sahady izany. Mafy sy mangidy pasitera a. Vao eo ange maty aza tsy neny e. Dia hendry a. Ok izay anaka. Jesoa banjinina. Eto tsika miaraka miandry ny vaovao e. Lafim-baovao hafa kosa indray momba ilay lozam-piarakodia niseho alina tokony ho tamin'ny folo ora sasany tamin'iny lalam-pirenena fahafito iny. Taorian'ny fikarohana nataon'ny zandary dia hita ireo telo mianadahy niharan-doza nitaingina ilay Peugeot 404 maitso. Somary lavidavitra kelin'ny fiara no nisy azy ireo satria tany amin'ny faran'ny hantsana mihitsy no nahitana azy ary tany anaty lobolobo. Andriamanitro ô! Marihana fa tovolahy roa izy ireo ary tovovavy ny iray, dia i Randriamirojo Roger sy Andrianotahina Safidy ary Raharimalala Mevasoa. Raha araka ny tatitra azo hatreto dia roa amin'izy telo no efa tsisy aina intsony, ny iray kosa dia mbola ao anatin'ny tsy fahatsiarovan-tena tanteraka. Na ireo razana na ilay naratra dia efa nentina niaraka eny amin'ny hopitaly HCRA daholo amin'izao fotoana izao. Koa iangaviana ary ireo havany akaiky mba hanatona haingana dia haingana eny amin'ny hopitaly araka izay azo atao. Dia izay ary no ana. Miomàna dia andao andeha ho eny haingana isika e. Dokotera, dokotera. Andraso kely aloha. Iza moa nareo azafady? Izay no fianakavian-dreo niharan-doza teny Ambatofotsy alina dokotera. Pasitera Raherisoa. Hay, faly mahafantatra anao Pasitera. Eny tompoko. Ireo razana efa any amin'ny morgue dia ilay iray mbola tena voa mafy tsy azo tsidihana amin'izao. Mbola ao amin'ny salle de réanimation efa hatramin'ny aninkeo izy. Ka, ka iza dokotera, iza no ao? Ny amin'izay aloha ry tovolahy dia tena tsy fantatro a. Andraso aloha hanontaniako an'i Major vetivety f'efa any ny dossier-ny. Vetivety a! Eny dokotera. Andriamanitra o! Enga anie mba ilay zokiko izay. Tsy ho ety hiteny akory sanatria. Ekeo am-pitonana sy isaory sy fitantanana sy lahatr'Andriamanitra rehetra anaka. Azy ny safidy fa tsy antsika akory. Tsika mpindrana fotsiny fa izy no tompony e. Andao hivavaka aloha tsika anaka. Reto ary ny dossier e! Zanakao nga izy Pasitera? Fa, fa iza le izy Dokotera? Iza le velona tsy mahatsiaro tena? Hum, le Andrianotahina Safidy. Ay, misaotra anao Andriamanitra. Misaotra anao Ray ô, velona ihany zokiko. Fa ahoana? Zanakao nga io Pasitera? Eny Dokotera, zanako am-panahy izy. Zokiko io Dokotera. Zokiko lahy. Izay mirahalahy sisa. Ny dada sy ny neny maty vao haingana. Ay. Misaora an'Andriamanitra lehibe tokoa raha izany e. Izay ary mba gaga tamin'ny tsy nahafatesan'io tovolahy iray io a. Nefa tena potika be nge ny fiara e. Ary lalina be ny antsana nenjeran'ny zareo. Fa ahoana anefa ny tokony aina dokotera? Mila fitsaboana be aloha izy e. Be dia be mantsy ny ratra nahazo anazy. Zany ve? Ie. Sady misy voadona mafy any amin'ny lohany any a. Izay no tsy ahatsiarovany tena efa ora maromaro toy izao. Eny e. Ataovy izay mety dokotera. Vonona izay handoa izay vola lany eo e. Fa ahoana dokotera? Izy mianadana moniaina moa izany tonga dia maty teny eo? Raha araka ny valin'ny autopsie nataoko voa azoko teo a. Dia izao, ilay tovovavy no maty aloha. Maty tamin'ny 11 sasany alina izy noho ny rà very. Ilay tovolahy nefa tamin'ny efatra maraina vao maty. Hémorragie tsikelikely tany anatin'ny atidoha no nahafaty anazy. Rojo? Ie. Ilay Andriamirojo? Ny tongotra tapaka, ny taolan-tratra koa nisy voa. Ie. Efa tsy nahatsiaro tena ora maromaro izy vao maty. Sady nisotro be dia be izy. Ka zay mihitsy zany mety nahavoa azy e! Mety izy nitondra fiara. Aza safidy mantsy tsy mahay mamily ko! Zany a! Henjana izany. Zay aloha ry izy telo mianaka, mbola be dia be ny marary ho vonjeko fa reto ny fanafody tsy maintsy vidiana izao a! Zay fa lasa e! Ay, eny ary dokotera a, misaotra anao. Dia ahoana pasitera? Zao a, entiko ity ordonnance ity a, dia aleo fa vidiako daholo ireto fanafody rehetra ireto. Misy vola kely any amin'ny Maria any ataonareo roa sakafo e. Dia misaotra indrindra re pasitera. Dia izay fa aza kivy ry se a, tsy maintsy ho sitrana haingana izy. Apetraho amin'Andriamanitra ny fitokiany se e. Misaotra anao sahirana nikarakara e. Izay fa lasa e. Eny ary e. Andao aloha hitady sakafo etsy amin'ny hotely etsy akaiky etsy isika ry Tendry a! Sady izy mbola tsy azo tsidihina izao ko. Ndray somary ihany tanako. Andao ary e. Ny roa andro sy ny roa alina izay no niandrasako teto. Mbola tsisy vaovao. Miandry sy fandaharan'Andriamanitra eto aho izany ko. Aleo aloha mivavaka ihany ka. Ah, lavitra izany lalana nalehako izany. Aiza indray aho aty izany izao e? Toa ohatry ny efa miha-mazava ny andro. Miha-misava ilay haizina teo. Afaka ihany aho ve? tamin'ilay tany maizina dia tonga eto. Ndry ka tsy fiangonana ve ry? Ary misy olona mivavaka ao angamba. Aa, ndeha ho any aho ka, ndeha hihazakazaka ho eny aho, hiditra hivavaka ao aho. Ah, tia dokotera fa tamy manantona ahy. Inona re ny vaovao ho lazainy e? Toa mandeha maika ery izy izany. Dokotera, ka manahoana? Inona ny vaovao? Milamina aloha se e. Zao a, avotra soamatsara izy. Eny hoa, misaora an'Andriamanitra fa avotra izy ary efa mahatsiaro tena. Misaotra anao Andriamanitra o! Avotra ihany zoko. Fa zao an, mbola reraka izy dia tsy azo resahana. Izany hoe azon'i se jerena fotsiny izy raha tian'i se e. Eny dokotera. Andao ary manarahana aty e. Angaha tsy taitra be koa hono se? Fa ahoana dokotera? Mimenomenona mivavaka be izy vao henoko voalohany e. Ie, raha ny tokony ho izy anefa dia tokony mbola tsy hahateny akory izy an. Ah, izany ve? Dia ahoana hozy izy? Lava be ry se ary betsaka. Fa ny hany tadidiko dia hoe misaotra fa nisintominao hiala tao amin'ilay tany maizina nandrakotra anà ka tonga eto am-piangonana. Ah, fiangonana? Ie. Dia midera anao, mankalaza anao ny fanahiko fa ianao namelona anà. Izany e! Tena izany ve? Dry, fa toa mitomany indray re ireo olona e! Efa velona soamantsara indray ve izy vao hitomany? Ranomasom-pifaliana ny ahy dokotera. Hay moa, ka mandrosoa ary ianao fa ato izy e! Eny dokotera. Tsy mijanona ela a! Roa minitra ihany. Zay fa lasa aho. Safidy, velona ihany se. Io, io fa mihiratra ny masony. Dia mijery aty amiko. Arahabaina tonga eto amin'ny tany velona ilay Safidy a. Milatsaka tsimoramora koa ny ranomaso marina. Aza mitomany ohatr'izao. Manao baiko moana izy hanatonako azy. Misy tiany ambara? Andraso ianao eto akaikiny eto. Zandry malala, afaka, afaka ihany rehefa avy namakivaky ny tany maizina nasehon'ny Tompo ahy mba hiverenako. Misaora azy e. Zay fa matoria aloha fa mbola reraka be se. Eny ozy izy sady nitsiky. Io fa matory be. Ary aleo mitsaitsaika mivoaka eto amin'izay aho ka. Hodikena sady hilaza ny mariazy pasitera. Mino aho fa rahampitso ihany dia afaka hiresaka tsara izay roalahy. Nifarana teo ary ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Tany maizina, tany maizina, tany maizina. Dia mpino ny Razanabary Voangilalao Joséphine. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Elina Sandra, Sarobidy Stella, Jedidia Rasoanomenjanahary, niaraka tamin'ny Sinèse, Ramose Tadante, Lin, Tojo Randria ary Niaina Razafy. Nandray feo, Joela Rabearitsimo. Nandrindra ara-teknika, Miara Zafindrakoto. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tadante.